Fahamarinana, manandratra ny firenena. Dia amin'ny fifaliana mandrakariva, ary avy malala amin'ny tompo, no iarabananao indray amin'ity maraina ny alahady ity. Ary dia manonona hatrany ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompo ho amin'ny olona miombona amin'izao fandaharana izao. Amen. Hivavaka isika. Ry tompo andriamanitra io, faly indrindra izahay. No ny amin'ny terizanao anaika dia nahazo indray tombonandro pavelomana ary dia velona trapamonjena mbola afaka indray ry tompo hifampahery amin'ny alalan'ny teninao. Koa dia matoky mandrakariva izahay fa ny hery ny fanainao masina no hiasa eto ary dia hanendry ny lelan'ny mpanomponao hametraka ny teny eo am-bavako ry tompo ary ny dera sy ny voninahitra dia ho anao ray zanaka fanahy masina irery any ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo lohan'ny fiangonana no ivavahanay. Amen. Ry avy malala amin'ny tompo, ny tenin'Andriamanitra izay hobanjintsika dia ny eo amin'ny Korintianina voalohany. Korintianina voalohany toko fahadimy ambin'ny folo. Ary araka ny sasiteny dia ny fitsanganana amin'ny maty no votoatin'ity epistily voalohany toko fahadimy ambin'ny folo an'ny Korintianina ity. Ary raha ho fitenina dia teboka telo lehibe ndresan'ny apôstoly Paoly eto ary avy malala. Ny teboka voalohany, ny fitsanganan'i Jesosy Kristy izay tsy voatanany fasana fa sady nandresan'ny satana fahavalo ary nandresikoa ny fahafatesana. Hitantsika izany ao amin'ny andininy raika ambin'ny folo voalohany. Ry havana, anisan'ny mandreraka ny fony velona ny misaraka amin'ny havantiana. Eny fa na atao hoe olona izay tsy tena fanerasera maharitra taminy aza fony fahavelony izany. Tsaroantsika angamba ny alahelo ny maritra sy mari izay tena ontsa tena nitomany rehefa tonga tany amin'izy mirahavavy Jesosy Kristy tamina hafatesan'ny Lazarosy anadany. Eny ry havana, raha misy tokoa zavatra izay mampatahotra ary antsosira ny zanak'olombelona ka hitadiavany ny fomba rehetra hanemorana azy dia ny fahafatesana. Ary izany indrindra no antony mampiororo izao tontolo izao manoloana ny afitsiko ity coronavirus izay miteraka amin'ny teny vahiny hoe psychose generalize. Hanika ny firenena eran-tany na malagasy na vahiny dia samy miezaka mitady ny fomba sy fanefitra izay takatry ny sain'ny zanak'olombelona, takatry ny sain'ny manam-pahaizana hoentina miaro sy manasitrana amin'n'ity arety mandoza COVID-19 ity. Ary dia isaorantsika sy ankalazantsika an'Andriamanitra nahitantsika ny tambavy COVID organics. Fa ny zavatra mbola mahafaly lavitra sy mamelona amin'ny fanantenana ry havana dia voarakitra eto amin'n'ity epistily ity, anisan'ny vaovao tsara tsy manam-paharoa ary tokony hozaraina aparitaka manerana izao tontolo izao. Eny, hatrany amin'ny farany tany. Inona ho ianao? Vaovao marina azo antoka ary afaka mampitraka ny olona rehetra izay mety mitanondrika noho ninona noho ny famoizana olotiana. Hovakitsika izany eo amin'ny andininy fahatelo sy fahefatra amin'ny anarany tompo. Fa natolotra anareo ho isan'ny zavatra voalohany indrindra ilay ny resiko dia izao: Kristy maty noho ny fahotantsika araka ny soratra masina andiny fahefatra dia nalevina ary natsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina. Amen dia amen izany ry havamalala. Tsy hoe sanatria filazana tsy maropototra no ambaran'ny apôstôly Paoly, tsy affirmation gratuite araka ny teny frantsay, tsia fa tena mitanisa zavatra maro ny apôstôly ry havana hoentiny manaprofo ny fanambarany. Inonavy ary ireo profo ireo? Dia tahaka an'izao, rehefa nitsangana ny tompo izy dia niseho tamin'ny Kefasy izy araka ny andininy fahadimy. Kefasy moa izay tsy iza fa i Simona Petera ihany. Ary ny filazantsara ny soratan'ny Lukas sy Jaona dia mitantarana izany ihany koa. Simona Petera koa aza rehefa feno ny hery ny fanahy masina ary nanana fiainam-bavaka matanjaka dia nataon'i Jesosy Kristy tompo fitaovana ary nampanaoviny ninavy asa fanasitranana samihafa
ary na vita ihany koa tadidinao sy fantatrao angamba nanangana ny tabita Dorkasy tamin'ny maty. Ao amin'ny bokin'ny asan'ny apostoly daholo moa izany. Ary ao amin'ny Matio riavana, Matio toko fahafolo eo amin'ny andininy fahavalo dia naniraka ny mpianany ny tompo haninina hitory ny filazantsara hanasitrana ary hanangana ihany koa amin'ny maty. Ary tena fananganana rabaka teny io io asana ny rahan'i Jesosy ny mpianany io. Dia inona koa riavana ny profo men'ny apôstôly Paoly eto? Niseho izy tamin'ireo apôstôly mpianany ihany koa Jesosy Kristy, voalazany izany eo amin'ny andininy fahadimy. Niseho ihany koa tamin'ny olona mahery ny dimanjato ny tompo ary dia eo amin'ny andininy fahaenina moa nilazany an'izany. Dia nanseho tamin'iza ihany koa? Tamin'i Jakoba ihany koa eo amin'ny andininy fahafito ny apôstôly Paoly milazany io. Tsy Jakoba mpianatry ny tompo ilay rahalahiny Jaona, tsy izy akory, fa Jakoba ilay rahalahiny Jesosy, satria fantatsika moa fa taorian'i Jesosy Kristy dia mbola niteraka i Josefa sy Maria. Ary io Jakoba rahalahiny tompo io dia tsy nino fa Jesosy ange ka zanak'Andriamanitra. Tsy nety nino izy raha tsy taorian'ny fitsanganan'ny tompo tamin'ny maty. Ary dia faranan'ny apôstôly Paoly moa izany eo amin'ny andininy fahavalo eto amin'ity Korintianina voalohany toko fahadimy amby folo ity ihany ny fitantarana zany ny amin'ny fitsanganan'ny tompo tamin'ny maty. Ka dia hoy indrindra izy amin'izany, izy ozy izy apôstôly izay toy ny tsy tonga volana aza dia mba nisehony ihany koa. Tsy tonga volana hoy Paoly raha milazany amin'ny tenany izy. No ninona moa? No ny fanentrentena lalina tao aminy. Fantatsika fa tsy mba nisan'ireo apôstôly roa ambin'ny folo lahy izay niaraka tamin'ny tompo ny apôstôly Paoly, kanefa kosa tamin'ny fomba hafa kely no niantsoan'Andriamanitra azy ho mpanompony. Ny teboka faharoa riavana dia ny filazana fa ny olona rehetra koa dia hitsangana amin'ny maty. Talohany nitsanganany dia efa nanangana olona maro tamin'ny maty ihany koa Jesosy Kristy. Toan'izavy izany, toan'ilay zanaka vavin'ny Jairo, ilay lehibe ny sinagoga, toan'ilay zanaka lay tokan'ilay vehivavy mpitondra tena. Asa natadidintsika fa tamin'izay fotoana izay rehefa notendren'i Jesosy Kristy ny trano vorona sady niteny izy hoe ry zatovo hoy izaho aminao miarena, dia niary n'ilay zazalahy sady niteny. Ao amin'ny Lioka toko fahafito moa no ahitantsika io tantara mahavariana sy mahafinaritra io. Eny, efa nanangana ny Lazarosy anadany Marta sy Maria koa ny Jesosy Kristy. Ary i Lazarosy aza tsy hoe efa maty fa efa faty ny levina nandritra ny efatr'andro tao am-pasany, efatr'andro sy efatr'alina. Ao amin'ny Jaona moa toko faraika ambin'ny folo no ahitantsika io tantara mahavariana io riavana. Ary toy ny sarotra inona kanefa tena tantara marina. Ary ny tompo tsy sanatry ny vava hoe mpanao magia, tsy sanatry miara-miasa amin'ny satana sy ny forongony, fa zanak'Andriamanitra izy, Andriamanitra masina marina mahery izy, tompony hery sy ny fahefana ary manana fahefana mizava amin'ny olona rehetra, ny zavatra rehetra, amin'ny aretina, amin'ny satana, amin'ny fahafatesana. Eny, fahefany dia fantatsika fa tsy voafetra. Riavana nitsangana tamin'ny maty ireo olona samihafa nitanysaintsika teo no nino ny asa mahagaga nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny fiainany. Efa samy nodimandry avokoa moa izy rehetra ary miandry ny fitsangana ny tena amin'ny maty tahaka ny olombelona rehetra efa nodimandry sy mbola hodimandry tahaka sy ianao. Mbola hitsangana amin'ny maty rehefa hiveriny eny amin'ny raon'ny lanitra ny tompo. Aninona moa? Hampiakatra ny fiangonana. Ary izy koa ny fotoana izay hivoaka ny maty, voalaza izany eo amin'ny apokalipsy, na izay milevina any am-pasana, na izay nateli ny ranomasina aza sy ny sisa sy ny sisa. Eny, hiverina koa ny tompo fantatsika aninona? Hitsara ny velona sy ny maty. Ary na mino ny olona na tsy mino ny olona dia hiverina ny tompo. Ka asakasak'izay olona mbola mety hajambain'ny devoly ny masom-panahiny ka hanamafy ny fony ary tsy mba hino izay voalaza ny tenin'Andriamanitra. Hiverina ny tompo, izany hoe hidina, hidina avy any an-danitra ary tahaka ny fomba niakarany ihany no hiverenany eny amin'ny raon'ny lanitra. Ary fantatsika fa
niakatra velona tany an-danitra ny tompo araka ilay kitsika teo ary ny alakamisy raika amin'ny 20 memo izy a no tamin'ny lakamisy a raika amin'ny 20 memo nankalazany ny antsika ny andro fiakarana ascension ho ny teny frantsay ary tsy maty intsony Jesosy Kristy fa velona mandrakizay mandrakizay ary atao anatin'izao vanim-potoana apokaliptika ia izany hoe a efa mamarana ny tantaran'izao tontolo izao dia misy ireo tranganjavatra marobe amin'iseho toy ny navy moa izany ny rorotany izay miabetsaka ny tondra-drano hitantsika maneran'izao tontolo izao ny hain-tany ny volkano ny tsunami eny ity COVID-19 ity izay mahavaka ny saina sy mahazentana ny paisiansa izany rehetra izany ry havana dia fambara eny famantarana goavana signe fort hoy ny teny frantsay fa efa maninona antongotra ny fiafaran'ny zavatra rehetra antongotra ny fiverenan'ny tompo eny amin'ny raha ony lanitra noho izany dia efa andro ny fibebahana tsy misy atakandro izao ry havana ary fotoana ihany koa fotoana fiambenana mila miambina isika mba tsy ho tampokampoka sy aminao izany fiverenan'ny tompo izany ary sika rehetra izay mino fa efa notanterahany a teo amin'ny azo fijaliana tao Kalvary ny famonjenantsika olombelona mpanota isika izay mino fa efa nitsangana tamin'ny maty izy ary efa lasa nanamboatra fitoerana ho antsika any an-danitra ary sika mino fa iverina izay izy a hampakatra ny fiangonana izany hoe isika mpilo kristianina rehetra efa niova fo efa niova fisainana dia aninona hiakatra hitoetra hiaraka amin'ny ao amin'ny lapany ray eny hiverina koa izy a hitsara ny velona sy ny maty ary isika izay mino izany fahamarinana rehetra izany a dia sady handova fiainana be deibe eto an-tany araka ny nambaran'i Jesosy Kristy ihany a ao amin'ny filazantsara ny soratany jaonina toko fahafolo eo amin'ny andininy fahafolo tapany faharoa nanambara izy hoe zaho ozy izy avy mba hanananareo fiainana sady hanananareo be deibe a ary isika ihany koa handova paradisa an-danitra miaraka amin'andriamanitra raisy Jesosy Kristy a rehefa tsy eto an-tany intsony aorino ny fahafatesana ka naharitra itsika fa tsy sanatry hoe nivadika tamin'andriamanitra vaovao mahafaly faratampono antsika mpino kristianina izany ry havana ary alohan'ny fiverenana moa fiverenana izany dia nanambara ny tompo a ao amin'ny Matio toko faefatra amby roapolo a eo amin'ny andininy faefatra ambin'ny folo ahoana hoy ny nambarany vakiny izany amin'ny anaran'ny tompo ary otoriana amin'izao tontolo izao ity filazantsara ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra de vao ho tonga ny farany ary manontany antsika andriamanitra iza no hitory valina isika anisan'ny olona entefan'ny teny Jesosy Kristy io izaho sy ianao a miombona amin'izao fahandarana izao a mitory izany hoe manaparitaka ny famonjena no tanterahany tompo teo amin'ny azo fijaliana dia mitory ihany koa ny fitsanganany tamin'ny maty ary koa ny fitsanganan'ny olona rehetra amin'ny maty na iza izy na iza na kristianina izy na tsy kristianina na mino an'i Kristy izy na tsy mino an'Andriamanitra ary adidiny ny mpitory ny filazantsara no mitaona ny olona hibebaka hibebaka izany hoe hiala amin'ny ratsy fanao handray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ary mpanjaka ny fiainany ary rehefa izany ry havana dia anaiky indrindra ihany koa ho diovin'ny rany Kristy ka handova lanitra eny jeny mbola velona ary milaza amin'ny olona fa mitohy rahatray any an-danitra ny fiainana maharitra mandrakizay ary amafisina fa jeny izao velona izao a manao an'izany rehetra izany a manapa-kevitra izany dia manao safidy a fa rehefa maty dia izay no izy rehefa malala ao amin'ny tompo iza ary ny tsy ho ravo iza ny tsy ho sambatra raha maharea izany vaovao mahafaly izany vaovao mahafaly ary hoy ny andininy faefatra eto amin'ity a korintianina voalohany a toko fahadimy ambin'ny folo
averina vakina amin'ny anaran'ny Tompo. Dia nalevy narina tsangana tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina. Natsangana tamin'ny andro fahatelo izany hoe andro alahady. Natsangana Andriamanitra ary natsangana fanahy masina Jesosy Kristy. Andro alahady izay ny voalaza ny tenin'Andriamanitra fa tsy andro hafa. Ary ny fitsanganan'ny tena amin'ny matrevana dia fandresena miezinezina, fandresen'ny fiainana manoloana ny fahafatesana. Ary ho an'ny mpino kristianina dia tsy ny fahafatesana fa ny fiainana no tompony teny farany. Ary averin'ny apôstôly Paoly moa eto amin'ity epistilo an'ny korintianina ity a, ny teny nataon'ny Osea hitantsika io a eo amin'ny andininy fahadimy amby dimampolo vakina amin'ny anaran'ny Tompo. Ry fahafatesanao, hoy ny apôstôly Paoly, aiza ny fandresenao? Ry fahafatesanao, aiza ny fanondronanao? Voalaza koa mantsy io amin'ny Osea toko fahatelo ambin'ny folo eo amin'ny andininy fahaefatra ambin'ny folo. Ary mbola nitenikeo aza moa ny apôstôly Paoly ry havana hoe tadidinao angamba ny fahafatesana hoy izy, ny fahafatesana no aza hoky tombony. Satria tena fantany fa ny fitsanganana amin'ny maty izany ny profita maso tsy azo lavina maneho ny fahamarana nataon'Andriamanitra, ny fanjakan'ny fahafatesana, ny fanjakan'ny ota ary fampidiran'Andriamanitra ny mpino kristianina ao amin'ny fiainan-danitra maharitra mandrakizay. Rehefa malala ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty dia mbola fandravan'Andriamanitra ihany koa ninona ny fanjakan'ny satana, ny fanjakan'ny ota ary fiantsonan'ny olona ho amin'ny fiainam-baovao izay averina indray fa manomboka dia ny eto amin'ity tany itya no manapa-kevitra sy mandray ny ny miditra ao anatin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa rehefa maty dia tsy misy azo atao intsony, tara loatra, trop tard hoy ny teny vahiny. Ny teboka fahatelo rehefana hitantsika dia hitantsika eto izany dia ny fahasoavan'Andriamanitra. Eny ry hava malala, ahoana tokoa moa no ahatonga olona iray ohatra ny apôstôly Paoly izay fantatsika tsara fa mpanentsika ny fiangonan'Andriamanitra nge, mpampigadra ny mpanaradian'ny Kristy nge, nefa lasa apôstôly fantadaza eran-tany raha tsy noho ny fahasoavan'Andriamanitra? Ry havana, fantatry ny apôstôly Paoly fa novonjena maimaim-pona izy, noamarinina maimaim-pona izy, noamasinina maimaim-pona, nomena maimaim-pona ihany koa ninona ny fanahy masina ary nantsoina ihany koa ho amin'ny asa tsara dia ny fitoriana, ny filazantsara. Ambony izany rehavana raha nivavaka intelin'ny apôstôly Paoly mba ho sotranina dia tsy nongotan'Andriamanitra tsy ankory ilay hoe tsilo teo aminy, kanefa kosa mamy loatra ho azy nandrenesany an'i Kristy ny teny taminy hoe tadidinao, ampy anao ny fahasoavako. Hany kana dia nitondra fahoriana maro samihafa azy izy dia tsy nisalasala nanambara fa ny fahasoavan'Andriamanitra ho izy nato izao azy. Ary dia lasa mpizara fahasoavana ihany koa ny apôstôly Paoly. Ry havana, ny teny hoe fahasoavana sy ny zavatsoa midadasika finosiny a tsy hita ivelan'ny tenin'Andriamanitra. Ny baiboly ihany no mirakitra io teny hoe fahasoavana io. Mety niparitaka angamba taty aoriana ny fampiasana ny teny saingy tsy afaka atakatra ny tena heviny raha tsy kristianina efa nandray fiainam-baovao ao amin'ny Kristy. Ny fahasoavana maneho ny fahatongavan'Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy zanany. Tsy afaka misaraka amin'ny Jesosy Kristy ny fahasoavana. Ny fivavahana izay tsy misy an'i Jesosy Kristy dia tsy afaka iambo velively hoe mahafantatra ny fahasoavana na afaka izara fahasoavana amin'ny hafa. Na mety misy aza fivavahana mety ahitana ny anaran'i Jesosy kanefa manda fa efa tonga tamin'ny nofo izy, manda fa voaomby teo amin'ny hazo fijaliana izy ary manda ny fitsanganany tamin'ny maty dia fanahin'ny antikristy izany miasa ao. Ary tsy misy olona afaka misitraka na mizara fahasoavana ao amin'izany fivavahana izany. Ny fahasoavana tsy milaza ny zava-tsy hita sy ananana eto an-tany toy ninona izany
ny vola, ny arena, ny fahaizana mampahalalana, asa zanaka maro ihany koa, fahasalamana, voninahitra, fahefana sy ny sisa. Satria na ny olona tsy mino an'i Jesosy aza nge, dia mba manana ireo zavatra nitanisaintsika teo ireo e. Rehefa misitraka ireny ny olombelona, dia mety hahatsapa angamba izy fahasambarana izay rahany marina dia mandalo ihany e. Ohatra, mandalo ny fananana izay mety ho potika, mety ho may, mety ho rava, ny vola mety ho ritro, ny aretina mety tsy ahitana fanafany, ny olotiana, ny zanaka, ny ray aman-dreny dia mety ondao sy ny fahafatesana. Fa ny fahasoavana, fahasoavana tsy mba mandalo fa maharitra manomboka eto amin'ity tany ity ka hatrany an-danitra riavana. Ny olona miaina eo ambany fahasoavana dia maninona? Mahazo antoka fa miaradia mandrakariva amin'Andriamanitra izy ary fantany fa eo anilany mandrakariva Kristy izay tsy mba mandao ny ondriny riavana. Tsy misaraka amin'ny finoana ny fahasoavana. Fahasoavana izay midika ho fisotrahana maimaim-poana ny zavatra rehetra dia ninavy izany ny fitiavan'Andriamanitra izany, ny fitiavan'i Kristy izany, ny fahafenoany ny fanahy masina izany, ny famelan-keloka izany, ny fahazahoana valom-bavaka izany, sy ny sisa sy ny sisa. Raha ny marina riavana ny fahasoavana dia manambara n'inona? Ny filazantsara manontolo mihitsy. Ary azo inona fa isika rehetra izao a dia samy resy lahatra fa ny fahasoavan'Andriamanitra no mato izao antsika. Rehefa malala ao amin'ny tompo, engany e. Engany izany afatry ny tompony meno antsika izany a, mba ho tafalatsaka tsara ao am-pontsika, ho tafatoetra tsara ao anatin'ny saintsika ary amelombelona mandrakariva ny fanantenantsika fa iverina tsy hoela ny tompontsika hampandovantsika mpino kristianina efa nivafoa efa noavaozana ihany koa ny fisainana hampandovan'ny fiainan-danitra maharitra mandrakizay raha mitoetra mahatoky hatramin'ny farany isika. Dia ho an'Andriamanitra ny derasandaza ary voninahitra izay fahazy hatramin'ny taloha ho azy mandrakizay ho amintsika mandrakariva ny fahasoavan'ny tompo. Amen. Hivavaka isika riavana. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra, mankasitraka anao izahay tompo noho ny amin'ny teny nampitondrainao ny apôstôly Paoly ao amin'ny Korintianina voalohany toko fadimy ambiny folo manambara ny amin'ny fitsanganany maty. Ary indrindra indrindra mampanantena anay ary manorona ny finoanay fa fandalovana ihany ity tany ity fa ho avy ny fotoana izay iakaranay any an-danitra eo akaikinao Andriamanitra ray miaraka amin'i Jesosy Kristy. Koa dia misaotra sy mankasitraka anao izay ry tompo ary engany ireo rehetra niombona tamin'izao fandaharana izao raha sanatry ka mbola manamafy ny fony mba ho vanginy fanahinao masina ary dia ho tonga amin'ny fibebahana marina tokoa mba samy andova lanitra tompo amin'ny fotoanandro. Dia misaotra sy mankasitraka anao Andriamanitra ray zanaka fanahy masina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo izay mifona ho anay mandrakariva eo ankavanana ray no ivavahanay. Amen. Riavana tapitra indray ary ny fandaharantsika koa dia manao velomana ho tahin'ny tompo ary afaka herinandro indray raha mbola tsy tonga any amin'ny lanitra Jesosy Kristy. Veloma indrindra tompoko. Fahamarinana manandratra ny firenena.